Alleluia. Faly miarabanao indray ny tenako mpanompon'Andriamanitra ny irina. Fiadanan'ny Tompo any anapaka ao am-ponao amin'ity fotoana ity Saotra ny tompontsika fanomeny izao fotoana izao indray ahafahantsika fampahery sy mifampizaratra any fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Ndaontsika hivavaka ametraka amin'ny fotoana eo am-pelantanan'ny Tompo. Jesosy misaotra anao indray izay fanomenao ity fotoana ity ahafahanay fampitantana indray, ahafahanay fampahery eo amin'ny fanjakanao, ahafahanay foana mitombo amin'ny fahalalana sy sitrapon'Andriamanitra. Dia apetraka feno am-pelantananao ity fotoana ity Jesosy mba tena fanahinao no hanapaka sy hitarika ny zavatra rehetra. Dia misaotra Jesosy malalo. Amen. Iny ary androany tsika raha lasina bavy dia hijeriny amin'ny lohahevitra anankiray hoe fanahy sy nofo mifanohitra ary ny saina misafidy. Ny fanahy sy nofo mifanohitra ary ny saina misafidy. Averiko farany hoe fanahy sy nofo mifanohitra ary ny saina misafidy. Androany tsika sady tsy resaky tsika ny Satana, tsy resaky tsika ny demonia, tsy resaky tsika ny olona manodidina atsika, fa tena iresaky tsika androany ny amin'ny tenantsika. Iresaka ny amin'ny tenantsika tsika androany. Misy taona tsika raha lasana bavy tsy tokony ho diso fahavalo tsika amin'izao fiarahana amin'i Jesosy. Anankitelo ny zavatra tena manohitra atsika eto amin'ity zao tontolo zao ity. Zavatra anankitelo no ampiasain'ny Satana ny lohany, fa amin'ny alalan'ny zavatra anankitelo no tena ampiasainy dia izao: ny demonia ireo miaramilana zany izay mitondra fakapanahy maro isan-karazany eto amin'ity zao tontolo zao ity. Dia eo koa ireo manodidina antsika olona ampiasainy tahaka ny ohatry ny ataony manohitra antsika, izany hoe izao tontolo izao zany, fandaminana eto amin'izao tontolo izao, lamina misy eto amin'izao tontolo izao izay mitondra fakapanahy maro isan-karazany. Dia ny fahatelo dia izao, fitaovana eo am-pelantanan'ny Satana koa izy ity, dia ny nofo, lalàna ny nofo. Ilay nofo fampizarantsika eto dia izao tsy ity nofo hitantsika ity, tsy ity tongotra matanana izay hitantsika miharihary ity, tsy manatsiny io mandeha araka izay safidintsika fotsiny io, mandeha araka izay safidin'ny saintsika fotsiny ny nofontsika. Io tenantsika io zany tsy io ilay nofo tiana ho tenenina eto ka ndrao io no ampijaliantsika na io no ataontsika tsinotsinona, tsy io, fa ho hitantsika amin'ny tenin'Andriamanitra hoe misy ilay hoe lalànan'ny nofo, lalàn'ny ota izay manohatra amin'ny fanahy ao anatintsika ao. Dia zavatra tsara averina kely sy ampahafantarina antsika fahamarinana tsara ho fantatritsika dia izao: tamintsika mbola tsy tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, mbola tsy nateraka indray, dia izao maty fanahy tsika. Tapaka amin'ny fifandraisana tamin'Andriamanitra nanomboka teo amin'ny Adama sy Eva izay nanota, izany hoe rehefa ny olona anankiray rehefa miaina ao anaty fahotana, tena hoe ao anaty fahotana lalina mihitsy, dia izao tsisy fifandraisana amin'Andriamanitra, ary mahatonga anazy miaina amin'ny fahotana tena amin'ny sitrapo, dia izao mahatonga an'iny, satria ilay nofo mihitsy ny tena velona manjaka eo amin'ny fiainana, fa ilay fanahy tapaka tsisy fifandraisana amin'Andriamanitra. Izany daholo nanjoantsika io tamin'ny fonontsika mbola teo amin'izao tontolo izao, izay tian'io nofontsika io atao, ilay toetra ny nofo, atao mandeha mangalatra, izay te hangalatra dia mangalatra, mandeha araka ny safidin'ny nofo, mandeha mijangajanga izay mijangajanga, mijejojejo izay mijejojejo, manompo sampy izay manompo sampy. Izany asan'ny nofo daholo zany, mitsitokotoko, mifampiandany, manao apo, mialona, izany asan'ny nofo daholo. Dia tamintsika tao amin'izao tontolo izao tena nandevozana izany asan'ny nofo rehetrarehetra izany.
mamaly faty mifanditra amin'ny olona. Betsaka ny asan'ny nofo, zany hoe ny asam-pahotana rehetra. Dia zao ny zavatra tsara fantaritsika dia zao. Io nofo io rehefa niova fo tsika niditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia zao ny zava-mitranga. Io nofo, io lalànan'ny ota io dia mbola ao amintsika foana io. Mbola ao anatintsika io satria io tena nanomboka tamin'ny Adama sy Eva nanaiky ny safidy ny fakapanana apetraky ny Satana dia nanomboka nanana fahefana Satana nametraka an'io lalàn'ny ota io tao anatintsika. Zany io lasa antenne zany io ahafahan'ny Satana ny contrôler atsika. Nametraka lalàna ao izy, lalànan'ny Satana zany io. Zany hoe tao amin'izao tontolo zao zany tsika dia zao hoe lalànan'ny Satana ny tena tao anatintsika fa tsy nisy lalàn'Andriamanitra mihitsiny. Fa rehefa nanomboka niova fo amin'izay tsika dia zao ny zava-nitranga. Ity nofontsika ity tsy afaka faritatsika moa izy hoe aiza ho aiza satria tontolo ara-panahy izy hoe aiza ho aiza ao amin'io tenantsika io misy an'ilay lalàn'ny ota, ilay lalànan'ny Satana zany, izay mitarika ny olona hijangajanga, mijejojejo, miaina amin'ny fahotana rehetrarehetra. Ao amin'ny nofontsika ao izy io. Rehefa nanomboka amin'izay tsika nateraka indray dia zao ny zava-nitranga, velona ilay fanao anatintsika. Lasa nanomboka nisy lalàn'Andriamanitra tafiditra koa anatintsika ao. Dia manomboka amin'izay eo ny ady ara-panahy. Manomboka eo amin'izay ny ady ara-panahy satria zao misy hery anankiroa mifanohitra ao anatintsika ao. Dia io ilay fitarihan'ny fanahy sy ny fitarihan'ny nofo. Rehefa nateraka indray zany tsika dia nametraka lalàna vaovao ao Andriamanitra. Ao am-pontsika misy lalàn'Andriamanitra ao. Ny fanahy izay nateraka Andriamanitra ao anatintsika manomboka misy lalànan'Andriamanitra ao mitondra antsika araka ny fitarihan'ny fanahy. Fa zao nefa ny zava-mitranga, tsika mbola tsy maty fa mbola eo tia nofony lovaintsika tamin'ny fahotana ity. Dia mbola ao nefa ilay lalànan'ny Satana, dia ny lalànan'ny ota zany. Andinge vakintsika ny ao amin'ny Jeremia amaky tenin'Andriamanitra anankiray inge tsika hanamarinantsika an'izay hoe manomboka nampidirin'Andriamanitra ao anatintsika ny lalànany rehefa nanomboka nateraka indray tsika dia napiditra lalàna ao anatintsika Andriamanitra. Io lalàna io zany rehefa ao amin'ny Jesosy tsika dia zao ny zava-misy. Io lalàna io tsy ohatra ny lalàna ny zanak'Israely hoe voasoratra tamin'ny vato fisaka intsony hoe lalàna ety ivelany, fa tena lalàna voasoratra ao am-pontsika. Ao amin'ny Jeremia toko faraika amin'ny telopolo ny andiny faraika amin'ny telopolo ny andinga ho vakintsika vetivety hanamarinantsika an'izay hoe vao manomboka miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika dia manomboka misy lalàna apetrak'Andriamanitra ao am-pontsika ao sy ao amin'ny fisainantsika ao hanohatra io lalàn'ny ota io. Jeremia toko faraika amin'ny telopolo ny andiny faraika amin'ny telopolo. Jeremia 31:31. Dia zao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe indro avy ny andro i Jehova izay hanaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely sy ny taranaka Joda, nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razana tamin'ny andro nitantanako azy, nitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta, fa izy ireny dia nivadika amin'ny fanekeko. Nefa izao ny vadiny hoy Jehova. Io zany ilay fanekena taloha, ilay fanekena testamenta taloha izy raha mahazatra antsika hoe tsy araka n'izay fanekena izay intsony. Hanao fanekena vaovao aho izy Jehovahandriamanitra iray eto. Hanao fanekena vaovao aho izy izay tsy mitovy amin'ny fanekena nataoko tamin'ny razany tamin'ny andro nitantanako azy nitondra azy nivoaka avy tany Egipta. Zany hoe eto aloha zany tsika dia mahazo fahamarinana anankiray hoe tena misy ny fanekena vaovao. Ary zao iainantsika zao amin'izay ilay fanekena vaovao dia ho hazavain'ny tenin'Andriamanitra izy tohizantsika tsy mijanona eo amin'ny andiny faraika amin'ny telopolo ihany tsika fa tohizantsika ihany ny tenin'Andriamanitra hoe eo amin'ny andiny fahatelo amin'ny telopolo tsika dia zao ilay fanekena vaovao ataon'i Jehovahandriamanitra iray. Ity
ity zany ilay fanekena vaovao izay iainantsika amin'izao. Fa izao ny fanekena ataoko amin'ny taranak'Israely ozy izy, rehefa afaka izany andro izany hoy Jehovah dia ataoko ao an-tsainy lalako sady hosoratako ao am-pony. Hitanao, tsika vao nanomboka nandray an' Jesosy dia tena misy lalànan'Andriamanitra nisoratany eo am-pontsika ao, nataony ao an-tsaintsika ao, mba hanohatra amin'izay io lalàn'ny Satana io, lalànan'ny ota io. Io zany ilay fitarihan'ny fanahy amin'izay manomboka eo, hanohatra n'ilay fitarihan'ny nofo. Ary ho hitantsika eo amin'izay hoe manatsafidy amin'izay ny saintsika hoe iza no safidian'ny saintsika, ny fitarihan'ny fanahy sa ny fitarihan'ny nofo. Fa raha mbola eto an-tanitsika raha lasana bavy dia izao ny zava-misy misy foana io ady io, ary io lalànan'ny Satana io, lalànan'ny ota io, lalànan'ny nofo io, tsy mety délivrena io. Ny démonie no azo délivrena. Fa itsika zany ohatra hoe miaina amin'ny fijangajangana dia izao aza mba mieritreritra mihitsy hoe ho délivrena amin'ny fanahy fijangajangana. Mety misy fanahy fijangajangana tokoa ao dia miala ilay fanahy fijangajangana, fa ilay lalànan'ny ota mitondra an'ilay olona amin'ilay fijangajangana tsy miala, fa io miraikitra ao io, fa manatsafidy amin'izay ny sain'ilay olona rehefa eo hoe andeha araka ny fitarihan'ny fanahy masina miala amin'ny fijangajangana ve isambola izotra amin'ny fijangajangana ihany. Ny lalànan'ny nofo zany ny nofo, ny asan'ny nofo tsy mety délivrena io, tsy mety délivrena zany io. Mety ohatra hoe ianao mieritreritra hoe ianao ilay mitsitokotoko, miaina amin'ny fitsitokotokoana foana, mety mbola toetranao zany ho hitantsika moa hoe ohatry ny ahoana ny endriky ny asan'ny nofo. Ianao ilay mbola mifosafosa olona dia hoe ndao ho délivrena amin'ny fanahy fifosafosana. Fa efa mpanondraka fotsiny izay démonie mampifosafosa anao, fa ianao mihitsy manatsafidy tsy hifosafosa olona intsony, fa mandeha araka ny fitarihan'ny fanahy. Misafidy ny sainao, andeha araka ny fitarihan'ny fanahy ianao sa andeha araka ny fitarihan'ilay lalànan'ny nofo. Fa io nofo io tsy mety délivrena io, tsy mety délivrena io, fa ao foana io, miteny foana io, miteny foana io. Fa izao koa nefa ny fanahy koa nefa miteny foana manohatra n'io nofo io, ary nofo io koa miteny foana manohatra n'io lalànan'ny fanahy io. Dia eo amin'izay mandeha ny ady ara-panahy, satria misy saina, manatsaina misafidy tsika, manatsaina hisafidy tsika manoloana ny fitarihan'ny fanahy sy ny fitarihan'ny nofo. Dia eo tsika mila manana safidy tsara hoe mandeha araka ny fanahy tsika fa tsy mandeha araka ny nofo. Anome ohatra ny vaingany tsika rehefa eo araka ny fitarihan'ny fanahy masina, fa ho azavaintsika tsara aloha ny tenin'Andriamanitra. Zay zany le izy hoe nametraka vao nanomboka nateraka indray tsika dia izao nosoratan'Andriamanitra ao am-pontsika ny lalànany ary nataony tao ao an-tsaintsika mba hanohatra ny fitarihan'ny nofo araka n'ilay Jeremia 31 teo. Dia izao ny zavatra mitranga, tsy afaka délivrena hoy ihany ny nofo, fa rehefa maty tsika dia izay vao tsisy intsony ny asan'ny nofo any an-danitra, satria miraikitra tao amin'io nofontsika io ilay izy. Fa rehefa maty tsika dia miara-maty amin'ny nofo any izy, fa ny fanahintsika kosa miakatra any amin'i Jesosy. Dia tsisy, rehefa ho avy ny fotoana hitafy nofo vaovao tsika, nofo efa tsisy lalànan'ny ota intsony, zany hoe tsy misy an'io asan'ny nofo io intsony. Dia izay ilay iainantsika any amin'ny tany sy lanitra vaovao, izay mahatonga ny any tsy hisy asan'ny nofo intsony any, fa ny nofo izy ny tenin'Andriamanitra dia tsy mba handova ny fiainana mandrakizay. Dia andaonga antsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Galatiana 5, Galatiana 5 ny 15 ka hatramin'ny 17. Galatiana 5 ny 15 sy ny 17. Galatiana 5 16-17. Dia eto amin'izay zany ny ahitantsika hoe olona izay mahatonga n'ilay loha hevitra antsika androany fanahy sy nofo mifanohitra ary ny saina misafidy. Fa hoy izao, mamaky ny tenin'Andriamanitra zany tsika eo amin'ny 15, Galatiana 5 ny 15 sy ny 17. Fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo
ianareo. Fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roa mba tsy azahoanareo manao izay zavatra tianareo. Hitanao, eto izany tena hoe manatsafidytsika hoe mandehana araka ny fanahy, dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo ianareo. Fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo. Izany hoe misy lalàna anankiroa mifanohatra ao. Ny anankiray mitarika anao any amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay ilay fitarihan'ny fanahy. Fa ny anankiray indray misarika anao hiala amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay ilay fitarihan'ny nofo. Dia manatsafidytsika eo, manana ny volonté antsika eo tsika hoe iza no arahantsika. Ka ianao zany aza manamelo tena mihitsy raha ohatra ka hoe misy fotoana manko ntsika kristiana manamelo tena hoe maninona raha mbola manana an'izany fomba fisainana ratsy izany, nefa za tsy ao amin'i Jesosy fe dia mbola manana an'izany fomba fisainana izany. Dia izao aza manamelo tena ianao hoe tena ianao iny, fa ilay lalàna nio tiany mandefa fisainana ratsy any aminao iny, fitaovany ampelantanan'ny Satana iny hitondranao amin'ny fitarihan'ny nofo. Dia aza manamelo tena ianao hoe fa mbola za ve efa nateraka indray dia mbola manana an'izany fomba fisainana izany, fa izao fotsiny ataovy tsara ny safidinao. Na dia miteny ara ilay nofo hoe izao atao, dia nohy ny fanahy hoe inona ny asain'ny fanahy masina ataonao. Dia izay hitarihan'ny fanahy masina anao andehanana, fa tsy izay hitarihan'ilay nofo. Ny nofo hoe amin'ny teny foana. Aza gaga ianao raha ohatra hoe mety misy fotoana hoe efa ao amin'i Jesosy ianao, dia ilay nofo miteny ianao mety hoe tady hamafy fialonana any anatinao any, dia gaga ianao efa maninona raha ao amin'i Jesosy ve za dia mbola manana toetra mialonalona izany. Fa manatsafidy ianao amin'iny, aza mandeha amin'ilay fialonana, aza mandeha amin'ilay fialonana, fa efa fantatrao fa izay izany ilay asan'ny nofo. Mety mamafy heritreritra any aminao ilay lalànan'ny nofo hoe hitanao raha olona ao amin'izao tontolo izao zao ohatra, satria tsy manana ny lalàna amin'ny fanahy izy, mbola tsy voasoratra ao am-pony ilay lalàn'Andriamanitra. Dia raha vao mandefa lalàna ilay nofo, mandefa teny any amin'ny fisainany any ilay nofo hoe mialona, dia tonga dia mialona, dia tena mirehitra ny fialonana, satria tsisy fanahy manohitra ilay izy, tsisy fanahy, tsisy conscience avy amin'ny fanahy masina hoe tsy izay ny sitrapon'Andriamanitra fa izao, fa tonga dia mirona amin'iny ilay olona, mirona amin'iny asan'ny nofo iny, satria tsisy fanahy velona ao anatiny, tapaka amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Fa isika rehefa nanomboka ao amin'i Jesosy tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, dia manomboka misy fanahy manohitra an'io lalàn'io tio. Dia tsika tena hoe mila tsara safidy tsika amin'izay fanapahan-kevitra raisitsika eo amin'izao fiarahana amin'i Jesosy izao. Ohatra andeha tsika hijery ohatra hoe nisy olona nanao zavatra mafy taminao, tena hoe zavatra tsy rariny, mety ohatra hoe nanimba no avinao mihitsy izy, tokony tafiditra tamin'ilay asa ianao ohatra fa nisoparan'ilay olona, dia mandeha amin'izay ny lalànan'ilay nofo rehefa avy eo hoe mila mamaly faty ianao, tsy ho azonao angaha iny, ataovy an'izao koa, nanimba amin'ny fiainanao izy, ataovy an'izao, ataovy mahita, alefan'ilay nofo any, ilay fisainan'ny nofo any anatintsika any izay. Fa izao raha olona nateraka indray zasy ianao, dia misy lalàna manohatra an'izay, dia ilay lalàn'Andriamanitra hoe mandefera, mamelany elony, misaora fahaza-manoziny, mivavao azy. Dia eo ny sainao misafidy amin'izay. Eo zany ianao le tena tarihin'Andriamanitra mihitsy hoe mandehana amin'izay araka ny fanahy. Mandehana araka ilay lalàna ny fanahy ianao, fa aza mandeha araka ilay lalàn'ny nofo ka iny ianao andeha hamaly faty tokoa, hanozina, hiantso ozina n'ilay olona, dia lasa mandeha amin'ilay fitarihan'ny nofo tsika amin'izay fotoana izay.
io raha lasana bavy tena zay hoe aza manamelo teny tsika fa tsy isika tsony iny mandefa fisainana hafahafa iny. Indray mety ohatra hoe mandeha ny an-dalana iny tsika dia misy fisainana toa dia hafahafa be tonga any anatintsika any, fisainana ratsy toa dia henontsika mihitsy hoe ratsy izany zavatra eritreretiko izany, dia manontany tena kely tsika fa maninona raha mbola manana an'izany eritreritra izany, fa maninona raha mbola manao an'izany, dia matoa ianao mbola manontany an'izany hoe fa maninona ary dia tsy ianao izay le izy, tsy ianao le izy fa zavatra avy any ivelany. Raisy mihitsy hoe zavatra hafa mihitsy tahaka ny ohatry ny hoe olona miaraka aminao eny, tahaka ny ohatry ny hoe ato amin'ny gauchenao ato amin'ny ankavianao nofo, dia ato amin'ny ankavananao misy olona anankiray fanahy, dia le ato amin'ny ankavianao miteny aminao hoe dana mangalatra, dia tsy hoe raha vao maheno an'izay teny izay ianao dia mieritreritra ianao hoe ianao izany le miteny hoe mila mangalatra, fa ilay nofonao no miteny, fa ilay ato ankavananao indray miteny rehefa hoe aza mangalatra fa tsy sitrapon'Andriamanitra izany, dia eo ianao manatsafidy hoe iza no arahako amin'izany. Dia izay ilay tenin'Andriamanitra hoe mandehana araka ny fanahy, mandehana araka ilay taridala ny fanahy, araka ny sitrapon'Andriamanitra. Matetika manko raha lasana bavy io mahatonga ny olona anankiray reraka amin'ny fiarahana amin'i Jesosy indraindray manamelo tena izy fa maninona raha mbola manana an'izany fisainana izany, maninona raha mbola ohatr'izao, dia mampanamelo tena azy eo koa tondrahan'ny Satana koa izy, ianao ve efa milaza fa zanak'Andriamanitra dia mbola manana fisainana ohatr'izany, hitanao vao mahitondrahan'ny fahavalo izy tena zany mihitsy ianao ara miaraka amin'i Jesosy nefa mbola manana eritreritra mialona olona, ianao ara miaraka amin'i Jesosy milaza fa zanak'Andriamanitra ianao, tonga daholo amin'izay ty fanameloana sy fiampangana rehetra ty dia rerakitsika ao anatin'le izy, satria tena mieritreritra tokoa tsika hoe to tsy hitako izay nampiova fo anara izany, mbola manana fisaina ohatr'izany. Fa manomboka izao olona afaka tsika raha lasana bavy, afaka misafidy tsara tsika ny fitarihan'ny fanahy, ka ninona fisainany ratsy afafin'ny Satana ny anatintsika dia aza mandeha araka ny fitarihan'ny nofo intsony, fa mandehana araka ny fanahy, dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo ianareo ozy ny tenin'Andriamanitra, fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo. Ity tenin'Andriamanitra tao amin'ny Galatiana 5 ity soratana ho an'ny fiangonana olona nateraka indray tany Galatia, sorata amin'ny Paoly izy ity, izany hoe fiangonana tahaka asy ianao olona nateraka indray nitoriana ny filazantsara nandray an' Jesosy, fa mbola nampianarin'ny Paoly an'io teny io hoe mandehana araka ny fanahy ianareo dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo. Izany hoe zava-misy izany tsika mety tafandeha amin'ny filan'ny nofo raha tsy miheno tsara ny fitarihan'ny fanahy, dia ireny ilay mila amin'ny fotoana iny tsika raha vao tafilatsaka ao amin'ny fitarihan'ny nofo, dia izao miasa indray ny fanahy masina rehefa eo mampiaiky atsika amin'ny fahotantsika. Raha ohatra izany hoe nisy fotoana anankiray tsika nanatsafidy tsika ny fanahy ny teny hoe zao atao, dia ny nofo ny teny hoe zao atao, dia iny tsika nandeha araka ny fitarihan'ny nofo. Fa raha olona nateraka indray raha lasana bavy tsy mahazo aina ao aorianan'izay fotoana izay. Ianao raha vao tafandeha amin'ny fitarihan'ny nofo dia izao zava-misy ny fanahy masina tena tianao, rehefa tsy tafandeha tamin'ilay fitarihan'ny fanahy masina tamin'ny voalohany fa tafilatsaka tamin'ny fitarihan'ny nofo, dia izao indray ny asan'ny fanahy masina. Ny fanahy masina ozy izy ny tenin'Andriamanitra mampiaiky ny olona amin'ny fahotana, dia mampiaiky ianao indray ny fanahy masina rehefa eo fa nandeha araka ny nofo ianao. Ohatra hoe niatrika zavatra anankiray ianao mahatezitra be, tena tezitra ianao, dia tsy henonao intsony ny fitarihan'ny fanahy masina fa efa ilay nofo, ilay fitarihan'ny nofo ny tena navesa-danja teo aminao, dia nateny mafy olona ianao, tena nandratra olona ohatra, tsy araka ny tokony ho izy ny zavatra nyteneninao, tena mafy, natosika ilay atezerina ianao dia nateniteny foana tsy fantatro. Fa raha olona nateraka indray ianao ao aorianan'iny fotoana iny ianao tsy ahazo aina ianao, fa manomboka miasa ao anatinao indray ny fanahy masina mampiaiky ianao fa nandeha araka ny nofo ianao, nanota ianao dia mibebay ianao. Izay le ota mety ahazo antsika ao amin'ny fiarahana amin'i Jesosy raha lasana bavy. Misy fotoana ny olona anankiray na dia nateraka indray ara mety tafilatsaka ao amin'ny fitarihan'ny nofo, fa izao mitohy ny asan'ny fanahy masina rehefa eo hoe
ataony tsy mahazo aina ianao, mety hoety mifanahy masina mihitsy ary ianao miverina any amin'ilay olona anao azafady azy. Ifona aminy tena mifona aminao fa tena tsy mety ny zavatra nataoko teo. Mety zay nge ny fitiavan'i Jesosy antsika io. Misy fotoana tsika io nazazo amin'ny teny aminao zao ary mety afilatsaka ao anaty fitarian'io fa tsika ho mitombo. Mila mitombo tsika amin'izao fiarahana amin'ny Jesosy zao. Raha ohatra hoe tratra ny fitarian'nofo anankiray ianao androany ka napiaiky anao fanahy masina tsy mety iny, dia mandraisa lesona azaverina intsony amin'ny manaraka. Amin'ny manaraka ianao zany dia efa hitanao hoe tena tia ilay zavatra nahazo aho tamin'iny na tafiditra tamin'ny fitarian'ny nofo fa tsy handeha amin'ity intsony aho fa handeha araka ny fanahy amin'izay aho. Hitanao mitombo ohatr'izay tsika, mitombo ohatr'izay. Ary io misy fotoana tena misy zavatra avelan'Andriamanitra hitranga mihitsy eo amin'ny fiainantsika. Avelan'Andriamanitra hitranga ilay izy mba hisehoan'ilay asan'ny nofo ao amintsika mihitsiny. Dia amin'ny fotoana iny ampiaikeny fanahy masina mihitsy hoe tsy mety ny réactionnao, tsy mety ny zavatra nataonao fa mibeba. Dia tena resy lahatra tsika amin'ny fotoana iny, tena tsy mety marina ilay izy. Dia mibebaka ianao, mangataka ny rahan'i Jesosy ianao, mamindrafo amiko diovy amin'ny rano ahy Jesosy fa tsy mety ny zavatra nataoko iny. Dia mety misy fotoana ary ho ahy ianao tena tariny fanahy masina mihitsy raha ohatra hoe ka nisy fahadisoana tamin'ny olona ianao dia hoentin'ny fanahy masina mihitsy ianao mifona any amin'ilay olona, mangata-pahamelana mifona fa tena diso a. Zay ilay fitarian'ny fanahy masina. Ka ny tena tsara aloha zany dia hoe amin'ny fotoantsika tena hoe mitarika antsika ny nofo, dia mitarika antsika ny fanahy, dia mandeha araka ny fanahy tsika. Amin'izay fotoana zay a tena tsy ho tena hoe mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra tsika rehefa mandeha araka ny fanahy. Dia indenge ho jerentsika hoe ohatrotry ny ahoana daholo ireo endrika asan'ny nofo ireo a, ary ohatrotry ny ahoana indray a ilay vokatry ny fanahy eo amin'ny fiainantsika. Ao amin'ny Galatiana 5 any fa eo amin'ny 7:20 a ka hatramin'ny 7:20 indray. Iverenao kely nge alohan'ny hamakiantsika tenin'Andriamanitra. Zavatra tena tiako ampaherezana anao zany dia izao a. Tena ahafantarana fa olona nateraka indray ianao. Tena isan'ny sinina anankiray fa olona nateraka indray ianao a. Hoe voasoratra ao am-ponao ny lalàn'Andriamanitra, ao an-tsainao ny lalàn'Andriamanitra dia izao. Raha vao tafiditra amin'ny asan'ny nofo ianao, tafandetsina amin'ny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, mety natosiky ny fatizerana hoy na mety natosiky ny tsy fantatro izay mety hiendrika, tsy fanahiniana na tongavanao tamin'ilay izy. Dia izao ny olona nateraka indray tsy mahazo aina raha vao tafiditra tao anaty fahotana zany. Tsy mahay miaina mitohy amin'ny fahotana ny olona nateraka indray. Zay nisan'ny tena, satria ny fanahy masinao anatiny tena manohitra n'iny fiziriziriny amin'ny fahotana iny dia tsy mahazo aina zany tsika. Isan'ny ahafantaranao ny tenanao zay fa nateraka indray ianao. Fa raha olona anankiray mahazo aina ao anaty fiainana amin'ny fahotana dia izao ny zavatra tena mila mandiny teny zany olo zany. Hoe nandainga ianao dia mahazo aina ao anatin'izay lainga izany fa tsisy fitarian'ny fanahy mihitsy na mampiaiky anao mihitsy ny fanahy masina hoe nandainga ianao fa mibeba. Tena mila mandiny tena. Misy olona indraindray ohatran'ny Petera zao. Petera nge tafandainga, natosiky ny tahotra izy, nandahan Jesosy intelo, tafiditra tao amin'ny fitarian'ny nofo, nandainga Petera, natosiky ny tahotra, voaka ilay asan'ny nofo, tafiditra tamin'ny fitarian'ny nofo. Fa zao taorianan'iny Petera dia tena gogogo ny tomany, satria nahoana tena mifanahy mihitsy ny nandresy lahatra azy hoe nandainga ianao, nandahan'ny tompo intelo ianao, beba ianao, so. Fa raha ohatra hoe Petera avy nandahan'ny tompo intelo izy dia rehefa eo izy tena normal be kosa raha anao andreniko zavy anaiko faty eo, so. Mila mandiny teny Petera amin'izay fotoana izay raha vao manamary tena ao anatin'iny fitarian'ny nofo iny. Ka isika zany raha vao hoe
misy fitarian'ny nofo ao amintsika dia manamary tena ao anatin'ny fitarian'ny nofo intsika dia mila mandiny tena fa mifanahy masina tena manitsy atsika foana, mapibebaka atsika, mapiaika atsika hoe nandeha araka ny nofo ianao fa mibeba dia mibebaka tsika ary io mifanahy masina tena miasa ao anatintsika ao tena miasa mifanahy masina hitondra atsika amin'ny famonjena foana, tsy ampitohy atsika iaina amin'ny fahotana. Dia ndao tsika hijery ten'Andriamanitra hitantsika hoe ohatrohatry ny ahoana daholo ny endriky ny asan'ny nofo. Eo amin'ny Galatiana 5 ihany ny 5:7 ka hatramin'ny 7:20. Galatiana 5 ihany 5:7 ka hatramin'ny 7:20. Galatiana 5:19 à 23. Dia izao mivaky ny teny fa miharihary ny asan'ny nofo dia izao: fijangajangana, fahalotona, fijejojejoana, fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, ady-lahy, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy. Ary ny toy izany izay lazaka ao aminareo raha teo, tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy handova amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary eo izany raha lasina bavy endrika fitarian'ny nofo daholo ireo zavatra voatanisy ireo. Za mino fa za sy ianao aloha tokony toa dia resy lahatra hoe izany fijangajangana izany tsy fiainanao amin'ny fanjakan'Andriamanitra intsony izany. Tena izany tena hoe raha mbola miditra amin'izany ny olona nateraka indray dia tsy fantatro hoe tena nateraka indray ve. Fa misy indraindray zavatra mbola mahazoazo kely izay fa mampitombo antsika eny ny fanahy masina. Fa ireo mangatah ny fanahy masina ianao mba hampafantatra anao tsara ao anaty fandinihan-tena tsara hoe mbola misy an'ireo fiainan'ireo ve ianao nireo mbola ao anatinao ny falifalotoana, fijejojejoana, fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, mbola mifandrafindrafy amin'olona ve ianao, mbola misy olona raisinao fahavalonao ve, mbola misy olona mifanditra aminao ve, izay ilay hoe fifandirana, mbola misy olona miadiady aminao ve, fiafinafonana, fifampiandaniana, ianao hoe mbola isan'ilay olona le hoe za tokony ranona dia tsy atokony ranona, ohatrany hoe mbola misy clan ozy ilay fiteny frantsay hoe za groupe nianina, za tsy mifandray amin'ny ranona, izay ilay hoe fampiandana. Fisarahana, zany asan'ny nofo daholo. Fitokoana, ianao ve le mbola isan'ny olona le mpigrevy. Dia fialonana, zany asan'ny nofo daholo. Fahamamona, filalaovan-dratsy. Dia izao no tena tenenin'ny tenin'Andriamanitra hoe toy izany ozy izy. Izay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa, fa izay manao izany dia tsy handova amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Isika izany raha lasana bavy raha mitohy mandeha araka ny fitarian'ny nofo foana fa tsy manaiky ny fitarian'ny fanahy mihitsy, dia izao ny zava-misy tsy handova amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika. Tsy handova amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Raha mbola tsika izany ny ainao anaty fijangajangana foana, ao anaty fijejojejoana, amin'ny fahalotoana, amin'ny fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy, mbola mifandrafindrafy, mifanditra amin'ny olona, miadiady aman'olona, fiafinafonana, mifampiandanindany, fisarahana, fitokoana, fialonana, mbola mitohy amin'izany rehetra izany, fahamamona, miaina amin'ny fahamamona. Dia izao tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra tsika. Tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra tsika. Mila fantatsika izany fahamarinana izany mba hahafahantsika mitombo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izao ny zava-misy anefa ny olona anankiray nyrao ianao mahita hoe olona anankiray hoe niova fo izy, fa iny olona iny ny olona anankiray vao niova fo niditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra matetika efa miteny an'izay dia izao. Amin'ny voalohany aloha iny olona iny mbola kristianina ara-nofo ny fijerinao azy voalohany, mbola misy endrika anina indraindray mety olona mbola tezitezitra izy dia miadiady aman'olona, mety mifampiandandany, mety indraindray mety hitanao mamo, tsy fantatro izay mety hita, mety indraindray ohatra mbola olona manamanana fialonana. Fa izao raha olona manaiky hitombo iny dia manomboka, satria efa nisoratan'Andriamanitra ao am-pony ny lalàn'Andriamanitra sy
lalàn'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra dia izao manomboka hanohatra an'ireo asan'ny nofo ireo amin'izay ilay lalànao anatiny, dia manomboka anatsafidy amin'izay izy eny ampandehanany eny hoe hanohy an'ity asan'ny nofo ity ve za sa andeha araka izany bitsiky ny fanahy zany. Dia izay ny tsy hitsarantsika olona ivelany ho asy ianao. Aza toa dia mitsara raha ohatra hoe misy rahalahy sy anabavy anankiray mbola hitanao tahaka ny ohatran'ny hoe mbola misimisy asan'ny nofo eo aminy, fa mivavao azy mba hitombo araka ny fitarihan'ny fanahy izy, mba tena hiasa mahery eo anatiny ny fanahy masina, tena hitarika azy amin'ny fitarihan'ny fanahy masina ho afaka amin'ilay asan'ny nofo rehetrarehetra, mba tsy ho hiteny aminy intsony zany in'ilay fanoharana nataontsika ny amin'ny atody ho ainy, misy toe-panahy tanteraka ao anatintsika ao izay mivolen'Andriamanitra, dia io ilay lalàna soratan'Andriamanitra io. Fa ilay asan'ny nofo kosa ilay kirana atody ety ivelany, fa mila mitesaka iny, mila miala iny dia mivoaka amin'izay ilay toe-panaraka n'Andriamanitra tanteraka ao anatintsika. Zavatra veriko foana ny olona anankiray hoe vao niova fo na izazo miteny aminao zao ary. Tamin'izaho vao niova fo mbola nisy toetra ny lovaina teo amin'izao tontolo izao. Tsy afaka ny 2 andro, ny 3 andro na 3 andro na herintaona, fa tena Andriamanitra no nanatsoaka azy teny ampandehanany teny. Asa rehefa mifampizara taminao an'izay raha tsy diso hoe za vao niova fo fa za mbola mifoka sigara. Nitoriana filazantsara nanolo tena ho an'i Jesosy fa za nefa mbola mifoka sigara, mbola misotro. Fa zao ny zavatra tsapako tao anatin'izay, nanomboka ny asa amin'ny fanahy masina, nanomboka napahiratra ny masom-panahiko hoe zao ny fitarihan'ny fanahy fa aza mandeha araka n'ireo fitarihan'ny nofo ireo tsony ianao. Dia nanomboka nandeha araka izay fitarihan'ny fanahy zay dia nitsana ilay fifohana sigara, niala ilay fisotroana. Dia mitombo na za zao taloha mbola isan'ny olona mifandinditra tamin'ny olona, za toetra daholo, mbola misy olona tsy azoazoko, ohatrany tsy dia tiako ifaneraserana, tsy dia tiako loatra, ohatrany hoe raisiko fahavalo, nefa efa tao amin'i Jesosy fampiandahandany. Fa zao manomboka miasa amin'ny fanahy masina hoe tsy izany intsony asan'ny nofo izany, fa zao ny fitarihan'ny fanahy masina. Dia manomboka nitsana izany fa nandeha araka amin'ny fitarihan'ny fanahy. Dia ohatr'izay daholo tsika io rahalahy sy anabavy. Aza mieritreritra ianao hoe tonga dia ndray mpimaso ianao dia tonga dia masina be, fa zao miainga avy any anaty io fiainana io, miainga avy any anatintsika io fiainana io io fitarihan'ny fanahy masina io dia mivoaka tsikelikely, mitsana, miala ilay kirana atody, dia ilay asan'ny nofo miala iny dia mivoaka miseho amin'izay Jesosy, miseho Jesosy rehefa eo. Ka izay ny ampahirezako anao hoe raha mbola misy zavatra tsy mety eo aminao amin'izao, mety mbola misy an'ireo ao aminao, mety mbola mifandrafindrafy aman'olona ianao sy ny karazana, dia izao mangataha fanahy masina ianao hitarika anao araka ny fitarihany. Dia mibeba rehefa mampiaiky anao ny fahotanao ny fanahy masina, dia mibeba ianao, dia mitombo amin'ny fahamasinana, mitombo foana. Dia eo amin'ny 2:20 eo amin'ilay Galatiana 5:5 teo, ny vokatry ny fanahy kosa ozy izy dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famoram-panahy, fanaova-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po, tsy misy lalàna manohatra izany. Dia sombitsombony ihany ny fampizarantsika androany raha lasa anabavy. Sombitsombony ny fampizarantsika androany fa fanahy masina anie tarika anao amin'ny zavatra be dehibe, ampitombo anao amin'ny fitarihan'ny fanahy masina. Ozy Jesosy hoe betsaka amin'ny fahamarinana tiako ambara aminareo ozy izy, fa mbola tsy zakanareo zao. Mino fa tena ampafantatra anao zavatra be dehibe mihoatra an'izay ny fanahy masina. Sombitsombon'ny asan'ny nofo ireo ireo zavatra voateny ireo, fa be dehibe mbola endrika asan'ny nofo, be dehibe mbola endrika asan'ny nofo. Fa rehefa tena tsara fifandraisana amin'ny fanahy masina tsika, ary koa mila ampy tenin'Andriamanitra tsika, mila ampy tenin'Andriamanitra tsara tsika, amin'izay tena fantatritsika tsara hoe ohatrany ahoana ny fitarihan'ny fanahy, lalantsika ilay tenin'ny fanahy izay alefany eo amin'ny saintsika ao. Samy mandefa izay ilay hoe saina misafidy,
mandefa fisainanao amintsika ao fanahy dia mandefa ao koa ny nofo, dia misafidy ny saintsika hoe iza amin'izany no arahana. Dia mba hahafantaran'ilay saintsika hoe iza amin'izany ny fitarihan'ny fanahy na iza amin'izany ny fitarihan'ny nofo, dia mila malala tenin'Andriamanitra tsika, mila mamaky tenin'Andriamanitra tsika, mba izay ilay ilana fahalalana. Tsy mety raha tsy manam-pahalalana ozy ny tenin'Andriamanitra. Mila mahalala tenin'Andriamanitra tsika mba hahaizantsika manavaka tsara amin'izay hoe iza ny fitarihan'ny fanahy dia iza ny fitarihan'ny nofo. Izay ny ilana ny mamaky baiboly, mamantatra tsara araka ny fitarihan'ny fanahy masina ny sitrapon'Andriamanitra. Dia rehefa mandefa fisainanao amintsika ao ny fanahy masina dia ny saintsika efa voky tenin'Andriamanitra, dia tonga dia mahay manavaka ny saintsika hoe tsy sitrapon'Andriamanitra izany fisainana tonga amiko izany na tena sitrapon'Andriamanitra izany. Dia araka ny teniko teo hoe ny asan'ny nofo tsy mety délivrena io, tsy mety délivrena io, ny démonia no afaka délivrena, fa ny asan'ny nofo tsy mety délivrena. Ny fahamamona zany tsy mety délivrena zany, fa tena safidin'ilay olona ny andeha hoe andeha araka ny fitarihan'ny fanahy masina ve izy tsy hiditra amin'ny fisotrotoaka intsony, sa mbola andeha araka ny fitarihan'ny nofo izy hiditra amin'ny fahamamona, fisotrotoaka hiditra amin'ny fahamamona. Safidin'ilay olona iny fa tsy zavatra délivrena. Reraka tsika raha nao délivrance ny asan'ny nofo zany, fa ny démonia ny délivrena. Ny démonia dia manondraka an'io fotsiny izy, mandefa raha ohatra hiditra tsika zao ohatra hoe resaka fijangajangana, dia za zao ohatra lehilahy dia mandeha ny an-dalana iny aho ohatra, anome ohatra mivainganao anao mandeha ny an-dalana iny aho ohatra, dia mandefa fakapanahy ny démonia. Mandefa vehivavy anankiray ohatra manao zipo kely hatreny apotope eo anoloako ohatra, dia mihetsika koa ilay nofo rehefa eo mandefa fisainana hafahafa. Hitanao zavatra samy fitaovana eo am-pelantanan'ny Satana ireo samy fitaovana eo am-pelantanan'ny Satana. Démonia mandefa fakapanahy dia mifandray amin'ilay nofo mbola ao anatin'ilay olona izy, dia mandefa fisainana hafahafa ilay nofo rehefa eo any anatinao any anatiko any ohatra hoe io misy vehivavy, jerijereo dana kôtio arak'ilay fiteny, dana zao, fa zao eo amin'izay mihetsika koa ny fanahy masina hoe ozy ahoana ny tenin' Jesosy, fa na dia mbola vao mijery vehivavy mitady ilazy eo am-pony fotsiny ozy izy ny tenin'Andriamanitra, ozy ny tenin' Jesosy dia efa mijangajanga sahady. Ka amin'iny aho zany manatsafidy nandefa fakapanahy ny fahavalo, dia nietsika ny nofo nandefa fisainana hafahafa hoe io misy vehivavy, ataovan'izao, jereo, bikabikao sy ny rehetrarehetra. Dia satria za efa manana ny fanahy masina, miasa ato amiko ny fanahy, dia za efa malala koa ny tenin'Andriamanitra hoe Jesosy misy no ny teny, izay mijery vehivavy ka mila azy am-pony dia efa mijangajanga sahady, dia mandefa an'izay teny izay ny fanahy masina ny anatiko. Dia manatsafidy aho eo andeha araka n'ilay fitarihan'ny nofo ve za hoe andeha hibikabika an'ilay vehivavy dia andinidinika ny aminy dia hisaintsaina ny amin'ny ray manontolo dia miditra amin'ny lalan'ny fitarihan'ny nofo azy, sa hitoetra amin'ilay tenin'Andriamanitra hoe inona ny tenin' Jesosy. Dia manatsafidy manana safidy tsara tsika raha lasana bavy, manatsafidy tsika eo amin'izao fiarahana amin'ny Jesosy zao. Itsika hoy rehefa miaraka amin'ny Jesosy aza mieritreritra mihitsy hoe tsy hisy fakapanahy intsony, misy ny fakapanahy. Raha tsy te hahita fakapanahy tsika dia midy ao an-trano ao dia hidina gadena ao na tsy haiko hoe gadraina mihitsy ve dia ao tsika riry. Fa naiza le dia misy fakapanahy, fa zao manoloana amin'ny fakapanahy dia fantaro tsara hoe iza ny andehananao, fitarihan'ny nofo sa fitarihan'ny fanahy. Dia izay ny fampizarantsika androany mino fa nanafaka anao izay teny izay amafisiko foana hoe raha misy fisainana hafahafa ho tonga any anatinao ka mametra-panontaniana hoe za ve ao amin'i Jesosy dia mbola manana an'izany fisaina zany, dia aza manamelo tena intsony
aza manamelo tena intsony fa ilay lalàna ny nofo iny, fa tsy ianao iny fa lay asa maizina iny, ilay fitaovana eo am-pelantanan'ny Satana iny hitondra anao amin'ny fitarihan'ny nofo, fa mandehana araka ny fanahy, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo ianareo. Amen. Izay ny fotoanantsika dia mirary soa tahin' Jesosy ianao hitombo anetsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, dia apetrakitsika eo am-pelantan'Andriamanitra amin'ny fitohizan'ny zavatra rehetra, andaontsika hivavaka hisaotra ny Tompo. Saotra Jesosy ny amin'ny fitantananao sy ny fitarihanao rehetra tamin'ity fotoana androany ity. Voninahitra dia atolotra eo anao rery any, dia apetraka hifenao am-pelantanao sahady izay mety ho fitohizan'ny fotoana rehetra Jesosy dia misaotra Tompo. Amen. Tahin' Jesosy ary ianao dia fiadanan'ny Tompo hanapaka ao am-ponao dia Alleluia.